Amen. Mivavaka isika. Isaky ny farana tahaka izao ny herinandro Tompo dia faly izay satria afaka namita an'ireo adidy aman'andraikitra asa mandraharaha marobe nandritra n'iny herinandro iny noho ny fombanao sy ny fiarahanao aminay ka dia misaotra indrindra. Amin'ny anaran'i Jesoa, amen. Matoky amin'ny asa ny mpino no lohahevitra novoasantsika teto, na koa raha tena marina ary havana dia hoe matoky amin'izay ataony sy teneniny rehetra ny mpino. Anio ary dia andeha asongadintsika manokana ilay asa. Ity izany dia ilay asa fotom-pivelomana, ilay asa atao isan'andro mba ahazoana vola ka andraisana karama. Matoky amin'ny asany, andraisany karama, ahazoany vola ny mpino. Ao amin'ny epistily ho an'ny Timoty izay misy toko 3 monja ary havana dia inenina miverina ny teny hoe asa tsara. Andeha ary haka iray amin'izany tsika dia ny hita ao amin'ny toko 9, andininy 15 vakiana amin'ny anaran'i Jesoa. Mahatoky izany teny izany ary izany zavatra izany dia tiako hitopoinao mafy mba ho tandreman'izay efa mino an'Andriamanitra ny hanao asa tsara, sady tsara no mahasoa ny olona izany. Amen. Ny mpino matoky amin'ny asany dia manao asa tsara. Inona no fonosin'izany? Voalohany, antsika mpino dia olom-boantso, izany hoe ny asa rehetra ataon'ny mpino ry havana dia vocation. Andriamanitra mihitsy no miantso antsika hanao an'io asa io. Porofon'izany dia misy ny asa izay tsy mety ho vitanao mihitsy. Ohatra izao, ohatra ho iaho, ho ahy dia ny asa any amin'ny morgue na any amin'ny tranompaty ry havana dia tsy ho vitako mihitsy. Ho iaho hoe ohatra ihany izany fa misy maro be izy ireo. Fa ny zava-dehibe ry havana dia ao anatin'ny asa taony ny antsoin'ny Tompo antsika. Dia ho asa io izany dia natao hanomezana voninahitra an'Andriamanitra izay niantso anao ho amin'izao asa izao. Faharoa, tsy ho anao irery fa natao hahasoa ny hafa koa ny asa tsara ataonao. Tsy zanaky ny Baiboly mihitsy ry havana ny olona manao izay asa ka hanimbana na hanapotika na koa ary indrindra hahafaty ny hafa. Tena tsy zanaky ny filazantsara ny manao an'izany. Fahatelo, ampiasaina avokoa ny fahaizana amampahalalana rehetra ary tovonana ny talenta sy ny fanomezam-pahasoavana koa mba ho tanteraka ilay asa tsara. Atoky ny amin'izany isika. Tsarovy ary fa tsy natao ahazoam-bola fotsiny akory ny asa aman-draharaha ataon'ny olona mahatoky, fa natao hanomezam-boninahitra n'Andriamanitra izany. Hanasoa ny hafa dia ny mpiara-belona ary indrindra ampiasaina koa andro izay nomeny ny Tompo anao. Na inona na inona, mahireza ary havako, mahireza ho mahatoky amin'ny asa tsara izay ataonao. Ho an'Andriamanitra irery ny voninahitra. Amen. Vavaka ary isika. Saotranao fa hanomenao asa izay dia ampio ary izay Tompo mba hanome voninahitra anao ilay niantso anay amin'io asa io. Ampiako ary izay mba hanasoavana ny hafa Tompo ny asanay. Ary ireo talenta fahaizana fanomezam-pahasoavana nomenao anay koa dia ampiasainao amin'ny asa. Dia mahatsiaro koa izay nefa fa misy any efa ela nitady asa fa mbola tsy nahita. Dia mba omeo asa izy Tompo ary asa mahavelona mba ho voninahitra ao amin'ny fiainany ihany koa. Aza ela ianao Tompo fa miandry anao izy ireo. Ireny isangantahanay amin'ny anaran'i Jesoa izany. Amen. Ho aminareo ny fiadanan'i Jesoa. Amen.